Izany ireo vondron'ny artista na ny atao hoe vam, vondron'ny artista mandala ny maha malagasy dia indrindra indrindra ianareo mpanao gazety. Dia ho antsoina izany manomboka izao ny vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volo manerana an'i Madagasikara hatramin'ny mpitondra ny firenena ka hatramin'ny vahoaka farany madinika indrindra hiaraka ho eny Mahamasina isika mianakavy hanao ny harendrina, hanao ny afo tsy maty, hifamela, hiray hina, hifankatia ny faran'ny taona faha 27 ny volana marsa. Ary ny faha 28 ny volana marsa dia hifampiarahaba, hifampirary soa, hifampitso-drano mba ho fahasoavana, fifankatiavana, fiadanana sy filaminana ary fahasoavana tonga lafatra no iainantsika eto amin'ity tany sy Madagasikara firenena malalantsika ity. Afaka tsihivina kely ve ireo vondrona rehetra rehetra sy ny fikambanana sy olobe a? Ny ao anatin'ny komity mpanomana ny taom-baovao malagasy dia ao ny trano koltoraly, Ao ny Fitohasina, ao ny fikambanana havia sy havanana, ao ny Famato, ao ny Adivory Fitososona, ao ireo olobe maro samihafa avy any amin'ny faritra, ao ny vam, ny vondron'ny artista mpandala malagasy ary indrindra ianareo mpanao gazety rehetra na amin'ny télé na amin'ny radio na any an-tsotra na any am-bava. Isika rehetra rehetra izany no komity mpanomana sy hanatanteraka an'ity taom-baovao malagasy ity. Tamin'ny 1947, fa ny taom-baovao malagasy Efa hatramin'izay nisian'ity Madagasikara ity no natao, ka mety hifanitsy io noho ny fifanandrisian'ny volana sy ny masoandro. Ary ity tsy zavatra noforonina, fa zavatra efa nisy. Raha misy indray mieritreritra hoe mpiray tany an-dafy, tsy zavatra vao noforonina ity, fa fankalazana. Fa ny mahagaga kely fotsiny indraindray dia ny hoe am-piry taonany maro ity no nankalazaina, Tsy nisy niteny fa nony tamin'ity 2017 ity dia be ny mpanakiana sy ny mpisokatra, misy ambadika izany io fa anareo izay fa tsy anay. Ary izay dia tsy manam-pahavalo na iza na iza ka matoa izay miantso ny Malagasy rehetra dia hitazona an'izany fomba sy fanao efa novela tamin'ny razana elabe izany, fararano ny andro, faly ny vahoaka, vokatra ny vary. Vary ny alahamaty hozy Andrianampoinimerina, izaho sy ny vary dia iray ihany, ny hasina no alahamaty fa jereo fa ny voninkazo hasina zao mamonina izy ary menamena, ma ny alahamaty an miloko mena, fody ririnina mitovy volo amin'ny sorohitra fa rehefa fody ny fararano an tafo-jaky mena koa zao ny fody satria ho avy ny alahamaty. Izany rehetra rehetra izany dia porofo manamarina ara-boajanahary fa amin'izao volana marsa izao ny alahamaty ary ny alohotsy dia andron'ny rano. Tondra ny rano be zao satria faran'ny taona manadio ny tany sasy dia mandro ny tany dia avy eo mifarana ny rano vokatra ny tany mifaly ny vahoaka. Mifanintsy amin'izay ny fahatsinanan'ny volana alahamady fa ny ankoatran'izay mety fingampingana ihany angamba. Trano zava-mahery ary rehefa olona mahatandro fady mahatandro fomba no mitso-drano dia ireny ilay atao hoe masom-bava miteny mason-tana-mandray izay rehetra nofirain'ny vavany dia tanteraka izay rehetra raisin'ny tanany dia masina. Ary ny mifanohitra amin'ny tsodrano dia ozona. Ka raha ozonina ianao, potika, tsofin'ny rano ianao dia velona. Ary ireo ray aman-dreny be manan'ny hasina, manerana ny faritra sy ny avy eto an-tanàna dia hitsodrano avokoa. Enga anie izy ireo Andriamanitra ka ho masom-bava miteny, ho mason-tana-mandray, ka izay rehetra tsodrano avoakany eo dia hihatra amintsika taranaka fara aman-dimy. Izay no maha zava-dehibe ny tsodrano.